Ya dia faly miarahaba sy mirary soa antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Misandratra indray. An-kafaliana lalandava no iarahako aminareo. Enga anie samy azony izay ilainy ary samy hahita izay tadiaviny. Namana Anjara no miaraka aminao amin'ity fandaharana Misandratra ity izay iresahantsika an'ireo kasinga efatra. Iresahantsika ny fifandraisan'io eo amin'ny fiainantsika andavanandro, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny asa atao. Inona no azo iresahana mikasika an'ireo kasinga efatra? Inona no endrika isehoan'ireo eo amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika? Mirary ny soa iaho, mirary ny tsara. An-kafaliana lalandava no iresahako aminareo ary mirary soa sy ny tsara ho antsika satria ny firarian-tsoa araka ny voalaza dia toy ny fary lava vany ka tsy lany hamamiana ka dia mirary ny soa sy ny tsara amintsika rehetra ny tenanay. Ny fandaharana eto aminareo dia vokatry ny fifaneraserana tamin'ny namana anankiray izay namana nanana olana amin'ny sehatra rehetra izay misy azy. Manana olana izy amin'ny asa izay ataony, tsy mizotra amin'ny eritreretany azy fa niova asa intelo, inefatra izy kanefa mbola olana ihany. Manana olana amin'ny tokantrano, indroa nanambady kanefa mbola manana olana ihany koa amin'ilay vady manaraka izao. Manana olana ara-pahasalamana. Dia mametraka fanontaniana hoe ahoana ny fomba ataoko? Inona ny azoko atao mba hahafahana manatsara an'izay fomba fiainako izay? Izaho ve ny olana sa ny fiaraha-monina ny olana? Aiza ny toerana misy ahy? Aiza na ny toerana tokony hipetrahako? Izay no zavatra mitranga eo amin'ny namana anankiray izay miady hevitra sy mifanakalo, ary izay zavatra izay no nangatahany izany ho fampizarana amin'ny mpanaraka ny fandaharana. Mety hoy izy, tsy olana hoy izy raha ohatra ka partager-nao ilay izy, fa ohatra anankiray amin'ny fiainako ary mety misy ny olona izay manana olana mitovy amiko. Ny fanadihadiana natao dia manambara fa hoe toetrana afo izy, olona tsy mahari-pery izy, olona miteny izy, olona tsy mahay mihatsaravelatsihy izy, ary olona manao zavatra amin'ny fo, izay toetra azo lazaina fa hoe tsara eo amin'ny fiainana. Tsy manao trosa fa izay zavatra mandalo ny sainy, mandalo ny fony, mandalo ny zavatra rehetra ao aminy dia mivoaka avy hatrany. Izay zavatra izay nefa no inoako na tonga olana aminy. Olana mandeha hatrany amin'ny farany. Olona tsy mahay mivilivily. Ka izay zavatra izay no nirehezana niresahana taminy. Noezahana nohadihadiana hoe inona avy ny karazan'asa izay natao. Ka izay ilay karazan'asa izay dia nahitana fa hoe amin'ny sehatra rehetra izay nisy azy dia mpitarika hatrany izy. Sehatra rehetra izay nisy azy dia mitondra hatrany izy. Dia napetraka ny fanontaniana hoe mba efa nentin'olona ve ianao? Mba efa napetraka tamin'ireo toeran'ireo mpiasa ireo ve ianao? Dia valiny, tsia. Ny zavatra rehetra dia. Endriky ny fiainanao, endriky ny toetranao ny tontolo manodidina anao. Ary izay endrika miseho izay dia ianao ihany no afaka manamboatra azy. Ny fiainana dia toy ny fitaratra, ny fiainana rehetra dia toy ny fitaratra, ka izay zavatra hitanao amin'ny fitaratra dia hitanao amin'ny tenanao. Izay zavatra rehetra mitranga eo amin'ny tontolo manodidina anao. Dia izay no tontolo anatinao. Ka eto ilay namana dia manana olana amin'ny vady. Izany hoe ny endrika isehoany eo amin'ny tokantrano izay misy azy dia toetrany ara-pitiavana. Matoa intelo ianao nisaraka, dikan'izay tsy nisy fandeferana teo aminao fa ny hevitrao ihany izany no nitranga. Tsy nihaino an'ilay olona ianao. Raha olona anankitelo no nandalo tao dia tokony hisy iray amin'io izany mba tavela. Ary na dia efa niefany ary ilay mitranga izao dia mbola atahorana ho lasa ihany koa raha ohatra ka tsy tsapanao izay voalaza izay hoe fitaratry ny fitiavanao io, fitaratra anao io. Ny fisarahanao dia manambara fa manana toetra tsy mandefitra ianao, manana toetra tsy maharitra ianao, manana toetra ny anao ihany no marina. Tsy hitovy hevitra ny vehivavy telo izay niarahanao. Toetra samy hafa ireo. Dikan'izay, lesona telo samy hafa no tokony ho azonao. Ary ny fahefatry ny toetra dia ny anao. Lavinao daholo ny toetra telo. Dikan'izay, terenao hanaraka ny toetranao izany ireo telo ireo. Ka na impolo hanambady ary ianao, raha tsy maka an'ilay hevitr'ireo olona izay miaraka aminao ianao, dia tsy ho tafavoaka eo amin'ny resaka tokantrano. Mitovy amin'izay ihany koa ny eo amin'ny resaka asa, dia misy hafatra nampitan'ny mpampiasa anao na mpiara-miasa aminao. Matoa intelo ianao niova asa, inefatra, dia manambara izay zavatra izay hoe misy zavatra tsara entinao. Fa io zavatra tsara io na tsara ohatran'inona ary io, fa tsy hainao manome azy ny olona manodidina anao dia tsy hisy handray ilay izy. Misy ny olona izay manefoefo kanefa tsy hisy olona ao an-trano. Misy ny tsena izay feno entana feno dia feno kanefa tsy hisy mpividy ny entana. Satria tsy hoe akory rehefa feno entana ao dia hisy olona hividy entana ao foana fa ny entana feno sy tsara ary mora dia ampianao toetra tsara dia zay no ahafahan'ny olona mividy entana ao aminao. Na mora ary ny entanao fa avona no entinao mivarotra azy, teny masiaka sy miavona no entinao dia tsy hisy olona hiditra amin'izay. Na mora ary io, ataovy faran'izay ambany ny entanao fa manaova toetra mivarotra azy fa handositra ny olona. Dia izay no anisan'ny olana anankiray ao aminao. sy eo amin'ny sehatry ny asa izay misy anao. Mila mihaino, mila mamakafaka, mila mandinika ianao hoe taiza tamin'ity toerana nalehako ity no misy ny lesoka, inona ilay lesoka ary ahoana ny fomba hanarenako an'izay lesona izay. Masiaka loatra ve za? Mahitsy loatra ve za? Marina loatra ve za? Famarinana tsara fa misy indraindray ny fahamarinana tsy avoaka fa tazonina, za tsy miteny hoe mandainga an, tsia, fa tazony, amin'ny fotoana mahamety azy vao avoakanao ilay fahamarinana izay anananao. Ny fahamarinana teneninao androany ao anatin'ny ady sy ny fahamarinana teneninao rehefa milamina ny rano dia tsy mitovy ny vokatra azonao. Raha ao anaty ady ianao no mamoaka ny fahamarinana rehetra izay misy aminao dia miha-miitatra ny ady. Fa raha amin'ny fotoana milamina ianao milaza an'izay zavatra tsy mety rehetra fa marina anaranao dia mampiova an'ilay olona ianao ka handeha amin'ny lalana tsaratsara sy metimety kokoa ilay olona. Izay zavatra izay no tsy maintsy jerentsika isan'andro isan'andro ho an'ilay namana izay nanolotra an'ity fandaharana androany ity. Eo amin'ny fiaraha-monina dia mitovy amin'izay ihany. Misy hafatra namen'olona ahy. Hoe ny tokotany feno voninkazo, tsara tarehy ary feno voninkazo, matetika tsy dia misy fiarahamonina milamina, dia ny mea diso izany fomba fijery izany. Kanefa rehefa nandinika ela aho dia marina ilay izy, hoe ny toerana feno voninkazo mirentirenty sy mahafinaritra dia midika fa olona manana fepetra henjana eo anatin'ny fiarahamonina, manana adidy tsy maintsy arahana, tsy manaiky ny fahasimbana. Voalohany indrindra, tsy hisy zaza hilalao ao satria ny zaza tsy maintsy hilalao baolina, tsy maintsy hihazakazaka, tsy maintsy hanipitsipy, hanimba ilay voninkazo. Tsy hisy olona ao anatin'ny fiarahamonina ihany koa handeha ao sao dia bedy satria manimba ilay voninkazo. Ka mitovy amin'izay ilay fiarahamonina iainantsika. Misy filaminana. Izay mandroaka ny fiarahamonina misy aminao. Misy fikorontanana izay tian'ny olona ary ihazakazahan'ny olona ao aminao, mariky ny fahatsorana, mariky ny fandeferana, mariky ny fitiavana ny fiarahamonina. Ka dingana telo izay nambaranao dia inoako angamba voalaza daholo. Ny voalohany indrindra dia ny asa, dia voavahantsika ny asa, ny henon'ny mpiara-miasa ve ianao? Faharoa ny tokantrano, nifanerasera tamin'ireo vehivavy ireo ve ianao? Nisy fifanakalozan-kevitra ve tao? Tsy hoe rehefa manam-bola, manana fahefana dia tsy maintsy teneninao ihany hoe raim-pianakaviana aho, mpitantana an'ity fianakaviana ity dia tsy heno ny feon'ny zanako, tsy heno ny feon'ny vadiko fa henoina daholo izany. Ary eo amin'ny fiaraha-monina tsy hoe tsara tarehy ny lakoronao, misy voninkazo, misy gazon tsara tarehy, dia tsy azo ilalaovana baolina, tsy azo ilalaovan'ny ankizy, tsy afaka ny hifanerasera sy hipetraka eo ny fiaraha-monina. Ka izay rehetra izay izany no lesona tokony hosintonin'ity namana ity, hoe. Misy fetrany ny lalàna, misy fetrany ny rafitra, misy fetrany ny fitiavana ny kanto sy ny tsara eo amin'izay zavatra ataontsika rehetra. Misy fetrany ny kanto sy ny tsara. Mitady ny kanto sy ny tsara tsika fa raha hanimba ny fiarahamonina dia tsy maintsy somary milefitra ihany. Misy ny olona tena hoe manara-penitra daholo ny asany rehetra kanefa hita hoe mikaikay sy mandositra daholo ny mpiara-miasa aminy satria tsy maharaka an'ilay hazakazaka ataony. Na vita doctorat ve ianao dia tianao hanaraka doctorat ihany koa ny mpiara-miasa aminao? Izay no maha sefo anao hoe doctorat ianao. Ka izay zavatra izay no mila tandremana. Tsy hoe ingénieur ianao na hoe mpamboly voninkazo matihanina ianao dia tokony hamboly voninkazo daholo ny olona rehetra ao an-tokotany. Tsia. Ka izay zavatra izay izany no entina hifampizarana sy hifanakalozana. Misy tsika tsirairay dia mety mahakisaka amin'ny fiainantsika tsirairay izay zavatra izay. Misy madama anankiray izay milamina dia milamina ny fandrianany isan'andro isan'andro. Ary taty afara no niteraka izy dia lasa nikorontana ilay fandriana. Dia sendra nandalo tany aho dia niteny hoe tena mikorontan-tsaina ianao madama. Io ve ny fandriananao io mikorontana io? Dia nimehy izy. Dia natoriny ahy ilay lamba fandriana be dia be. Dia hoy izy hoe, Za taloha izy no milamina be ohatran'io. Fa rehefa nisy zanaka aho ohatrany dia lasa mikorontana. Dia hafatra be dia be izay mifandray amin'izay voalaza teo. Misy ny olona izany manan-janaka ary milamina lalandava ny tranony. Tsy mipika ny vera, ny salon madio be, ny lakozina manara-penitra, ny ao amin'ny chambre à coucher tena tsisy ohatr'izany, maha-te-honina. Kanefa ny fiantraikany amin'ilay zaza dia loza, lasa zaza miafiafy. Zaza tsy mahavita milaza ny ao anaty fony. Zaza tsy afaka mivelatra. Rehefa tsy mivelatra izy ao anaty tranonao, dia tsy hivelatra ihany koa izy any amin'ny tokotany izay iainany any, satria ianao reniny, ianao rainy, ianao zokiny, manakana azy tsy hivelatra. Ahoana moa ny hivelarany any am-pianarana? Ahoana ny hivelarany any an-tokotany? Ary raha mivelatra any izy dia hanana toetra anankiroa, izay toetrany ao an-trano miafiafy sy toetrany any an-tokotany izay. Ary rehefa any an-tokantrano izy dia mety hanana an'izay toetra izay ihany koa, hanana ny toetrany ao an-tokantrano ary hanana ny toetrany any amin'ny namany. Ary izay zavatra izay dia hampita amin'ny zanany ihany koa. Misy toetra ananany ao an-trano, misy toetra ananany. Izay ilay hafatra avy amin'ilay hoe fitaratra ny fiainana. Fitaratra ny fandriana izay natoriana, izay nilamina tany am-boalohany ary nikorontana aty afara. Fitaratra ilay tokantrano efa telo efatra. Fitaratra ilay toeram-piasana, miovaova lava, fitaratry ny toetranao io, fitaratry ny fahitan'ny olona anao io, fitaratra ilay zaridaina tsara tarehy kanefa tsisy olona maka sary ao aminy. Ka izay zavatra izay no entina sy ifampizarana eto androany. Izay no tiana ambara sy tiana resahana. Mikasika an'ilay namana izay tonga nilaza hoe, Inona no vahaolana entiko mba hahafahako miala amin'izao tsy fitiavan'olona ahy? Dia voalohany dia mihainoa ary manatona ny olona eo akaikiny. Mety tsy tianao ilay toetrany fa araho. Faharoa, aza dia voafatotry ny zavatra nianarana fa mifatora ny fiaraha-monina. Fahatelo, mianara izay zavatra hitanao fa tsara amin'ny hafa. Dia izay rehetra izay. Jereo ny toetra hitanao fa nahasolafaka anao na lavo anao, dia izao ialana. Sombintsombiny ihany nambarako fa mety misy hafa ankoatran'izay. Ny fomba fahitako iny fa ny fomba fahitan'ny hafa ny tanao ihany koa mba hahafahanao manova azy mba ilay vady anananao izao dia ho vadinao mandrakizay. Ilay asa izay ataonao amin'izao dia mba ho asanao mandrakizay. Ilay tokotany izay misy aminao dia ho feno fiarahamonina, feno fifankatiavana, feno fitiavana, fitiavana ny ambony indrindra. Ilay toerana fatorianao dia ho feno zaza hanakorontana azy sy hitabataba ao aminy. Tsy hoe rehefa miteny papa dia mangingina, rehefa mijery chaîne papa hoe vaovao dia tsy mahazo mijery chaîne intsony ny olona rehetra manomboka maraina jusqu'à hariva. Dia izay izany no hafatra entiko amin'iny namana iny. Ho entiko antsika mpanaraka ny fandaharana ihany koa izay na voatsitohana na voadona mety tsy tody amin'ny tanjona tratrarina noho ny toetra ananana. Izay ny mikasika an'iny fa. Eto moa tsika dia mivoy ny atao hoe traitement traditionnel amélioré. Fomba fitsaboana nentim-paharazana no hatsaraina, tsy mifikitra amin'izay ratsy, ny ratsy hoy tsika ajanona fa ny tsara dia voizina. Matoa tsika tafita taty hatramin'izao, tsy ringana tany amin'ny faharazana tany dia nisy zavatra soa tany izany. Matoa ireo vahiny ireo tonga aty mitrandraka hoe inona no soa amin'ny zavaboary misy eto amintsika dia mahasoa ahy izany. Ny zavaboary rehetra dia misy fahasoavana daholo entiny ao aminy. Ny rehetra, ny tany izay tsahantsika, misy fotsy izy io, misy manga izy io, misy maitso izy io, misy mena izy io, dia ilaina daholo izy jiaby ireny. Ireo zavamaniry rehetra manodidina antsika dia manana ny anjara toerany ao anatin'ny vatantsika io. Misy sombintsombiny fahasitranana ho entina ho antsika io. Mety tsy azo hanina izy fa mety mahasitrana ny hoditra. Mety tsy azo atao amin'ny hoditra, tsy azo hanina izy fa mety fofony mety hitondra fahasambarana ho antsika. Ka izay zavatra izay izany dia taratry ny zavatra niainana fahiny. Hoe inona ny zavatra niainan'ireo razambentsika ireo dia sintonina avy anatin'izay fomba fiainana izay ny zavatra iainantsika ankehitriny. Ampitahaina ny nisy taloha sy ny misy ankehitriny. Firy ny nisy fibrome taloha dia firy ny misy ankehitriny. Firy ny tapaka lalan-drà taloha dia firy ny tapaka lalan-drà. Firy ny natao césarienne taloha dia firy izy ankehitriny. Firy ny maty tampiterahana taloha dia firy izy ankehitriny. Misy zavatra lafy ratsiny ihany tamin'ny zavatra taloha fa eo izany tsika no mitahy aiza ny tsara ary aiza ny ratsy. Marina, ekena fa betsaka ny maty am-piterahana fahiny. Misy zavatra tokony hatsaraina ao izany. Inona no tokony ho ianaran'ireo renin-jaza fahiny mba hampihena an'izay? Dia ohatran'izay ilay izy. Misy dingana telo lalandava no heveriko eto foana ny fandaharantsika. Dia ny fisorohana, ny fiarovan-tena. Eo no sehatra voalohany indrindra ngeda be tokony hojerentsika eo amin'ny Fomba fitsaboana nentim-paharazana no hatsaraina. Ny fisorohana. Hoe inona ny zavatra tokony hosorohantsika voalohany? Ahoana ny misoroka an'izay ilay fahatapahan'ny lalan-drà izay somary nitombo ny isany ankehitriny? Ny diabeta izay somary nitombo ihany koa ny isany taty afara taty raha ampitahaina tamin'ny nentim-paharazana. Ny césarienne sy ny sisa sisa tsy voatanisa. Dia izay zavatra izay no hita sy taratra hoe ny fomba nentim-paharazana fahiny dia ny fisorohana no betsaka indrindra. Be dia be, tena mibahan-toerana ny fisorohana eo amin'ny sakafo hohanina. Dia izay zavatra izay tokony hiainantsika amin'izao fotoana izao. Ahoana no fisorohana? Alohan'ny hidiran'ny aretina izany dia efa fafana ny aretina. Isaky ny fandaharana alefako dia manentana ny reny lalandava aho satria ny reny dia manana anjara toerana goavana eo amin'ny fiainantsika olombelona, eo amin'ny fiainam-pianakaviana, eo amin'ny fiainam-piarahamonina, eo amin'ny firenena mihitsy. Ny zavatra azon'ny reny dia miampita amin'ny zanany, miampita amin'ny vadiny, miampita amin'ny namany. Ka mitodika manokana amin'ireny aho amin'izao fandaharana izao hoe ny fisorohana no voalohany indrindra ho tadiavintsika. Ny fisorohana dia miankina amin'ny fihetsika, miankina amin'ny fiteny, miankina amin'ny fisakafoanana. Inona ny sakafo hohanintsika? Inona ny fihetsika ataontsika? Inona ny fiteny ataontsika? Ireo zavatra telo ireo dia mamaritra zavatra be dia be amin'ny fiainantsika, raha ara-pahasalamana no resahana. Indraindray fahiny teny hoe mandaka rindrina mahafaty reny. Tsisy reny maty izay voadaka rindrina. Kanefa ao ambadik'izay dia nisy fahasitranana be dia be. Tsy lany vola nandio rivo, tsy lany vola nandio na nividy loko, dia sady économie izay no fahasitranan'ilay reny, tsy lany fotoana nandio an'io rindrina io. Ka zavatra ohatrohatran'izay izany no entintsika eto hoe ahoana ny fomba ahafahantsika maka ireo zavatra tsara nisy teo. Ny sakafo voalohany dia ny ranampango, ny vary. Foto-tsakafon'ny Malagasy ny vary. Ahoana no ahafahantsika mitondra an'izay vary izay ho hery sy tanjaka ho antsika? Ny lazan'ny vary gasy dia fantatsika maneran-tany. Ny lazan'ny ranon'ampanga dia fantatsika maneran-tany. Ary misy foko eto Madagasikara dia mihinana vary be dia be fa mihinana laoka kely. Ny sasany nefa ny laoka be dia be fa ny vary kely. Dia raha ampitahaintsika ny fahasalaman'ireo olona roa ireo dia ilay mihinana vary be dia be no lava velona kokoa noho ilay mihinana laoka be dia be fa ny vary kely. Dia zavatra anankiray izany. Ny sasany limonady no ambony latabatra, ny sasany apango ambony latabatra. Dia ilay mihinana limonady be dia be inoako fa ambony kokoa ny tahan'ny siramamy ao aminy noho ny olona mihinana apango. Dia izay zavatra izay izany no entintsika hoe entina ilazana an'ilay voalaza teo hoe fisorohana no entina hiteny an'ilay reny izay mikarakara an'io sakafo hohanintsika isan'andro io. Hoe raha ampitahaina izay ranon'ampango sy limonade izay, na ranon'ampango sy le rano tsotra eau glacée, dia fantatra antsika angamba fa resin'ny ranon'ampango izy. Sy le vary be da be fa laoka kely, sy hoe laoka be da be fa ny vary kely. Dia azontsika alaina tahaka be dia be. Totoka aminareo ireny aho, totoka am-panajana. Fa nareo ireny no lakile ny fahasitranantsika. Nareo ireny no lakile ny fivoarana. Ka zay zany no ifampizarako eto. Zay vao mitodika amin'ny vehivavy, zay vao mitodika amin'ny lehilahy. Ialana tsiny amintsika lehilahy. Lehilahy ny tenako kanefa any amin'ny fahatelo isika vao mitodika ary ao aorianantsika ao vao ny zanaka. Ny vola an-tanam-behivavy sy ny vola an-tanan-dehilahy tsy mitovy. Raha any an-tanam-behivavy izy misy fiantraikany amin'ny zanany sy amin'ny vadiny, fa raha any an-tanan-dehilahy izy ny antsasaka eny amin'ilay lehilahy fa ny antsasany any amin'ilay vadiny. Ka izay fotsiny dia efa manambara zavatra be dia be itodihana any aminareo vehivavy, any aminareo reny. Ezahantsika ny fandaharana hitondra zavatra mivaingana eo amintsika mianakavy. Mitondra fahasalamana voalohany. Ilay iray voalohany, ilay fandaharana voalohany dia misy fiantraikany tsara eo amin'ny fifandraisana ara-piarahamonina. Ny fifana, ny dingana faharoa amin'ity fandaharantsika ity dia ilay misy fiantraikany tsara eo amin'ny fahasalamantsika. Misy fahasalamana mitombo bebe kokoa. Misy aretina mihena bebe kokoa. Saina efa tsy handinika angamba vao tsy hahatakatra an'ilay zavatra tianao hotenenina eto hoe. Ny ran'ampango sy ny limonade, ny ran'ampango mahasoa bebe kokoa. Ny rano mangatsiaka sy ny rano mafana, ny rano mafana mitondra fahasoavana bebe kokoa. Dia izay zavatra izay izany no voizina eto androany hoe mihinàna vary be dia be, mihinàna, misotroa ranon'ampango. Raha ampitahaina ny laoka dia aoka ny laoka Kelikely kokoa noho ny vary, toy izay ny laoka be dia be fa ny vary kelikely kokoa. Izay zavatra izay izany no ezahana novoizina androany eo amin'ny resaka traitement traditionnel amélioré. Ny sasany izany dia mivoy ary mirehareha amin'ny fomba fitsaboana nentim-paharazana. Raha ny an'ny sinoa dia efa miliara ny vola azony. Efa tena exporter-ny any an-dafy any ny fomba fitsaboana nentim-paharazana. Dia eto aho izany mivoy antsika Malagasy ihany koa hoe fotoany ilay tsara ao anatin'ilay fitsaboana nentim-paharazana. Vohizo, aza menamenatra amin'ilay tsara ny teneniko ka. Misy ilay nentim-paharazana aloha azo ekena fa hoe voankazo an'ala iny. Ajanona izay hitantsika fa mamono antsika sy mampihena ny herintsika ary manapotika ny fiarahamonina antsika. Fa manaova ohatran'ny sinoa, exporter ny anazy. Milaza antsika malagasy tena ikoizana any andafy any amin'ny fahaizana ny ravin-kakazo. Fa mba le lafiny tsara no ho voizintsika sy hireharehantsika any hoe le ravin-kakazon'ny malagasy tena mitondra fahasitranana, mitondra hery, mitondra tanjaka. Nisy vazaha nandeha nanao enquête tany Fianarantsoa. Nisy voan-javatra kely anankiray nohaniny fa niakatra ny tendrombohitra izy fa tsy reraka mihitsy. Fa noraisiny anarany ary nohadihadiany ary nanentiny tany amin'ny laboratoire ary lasa fanafody sarobidy indrindra. Fa ilay nampalahelo ilay ravim voan-javatra iny tsy nihitatra teo amin'ny fiarahamonina. Fa ny zanaka sy ny vady ary ny ray tampo ihany nahay an'ilay izy ary niteny hoe aza tenitenenina. Dikan'izay izany nijanona teo amin'ilay fiarahamonina teo ihany. Ilay fahasoavana iny voan-javatra kely izay tsy ahalalana reraka iny. Fa ny firenena dia nangahiahy, ary ny firenena hafa indray no nanankarena sy nanam-bola tamin'izay ilay voan-javatra kely, voankazo kely izay nanala ny harerahana. Dia izay zavatra izay izany no ezahantsika ho fafana, ho ezahantsika ho avoitra, ho ezahantsika ho hatsaraina. Mba farafaharatsiny io fianakaviana io namoaka an'ilay voankazo namidiny mba nanasoavana ny firenena sy izao tontolo izao. Mba izy no goka an'ilay vola fa tsy ilay vahiny. Ilay vahiny natorony an'ilay secret fa ny mpiara-monina any tsy natorony an'ilay secret. Izay toe-tsaina izay izany no ezahantsika ho alana, ezahantsika vahana. Izay no hafatra tiako entina andrany, todika manokana ho antsika reny, todika ho antsika rehetra e, avadio ho hery sy tanjaka ilay. Fitsaboana nentim-paharazana no hatsaraina. Hatsarao hatrany ilay izy fa be dia be ny zavatra azo hanatsarana. Ny tsindrona fanjaitra ny sinoa anie, ny tsindrona tanana sinoa, ilay otra tanana anie lasa tsindrona fanjaitra volamena, ary ny tsindrona fanjaitra anie lasa hafanana ny apetrany eo, ary ilay hafanana efa lasa courant amin'izao fotoana izao, tsindronina courant indray. Avy any amin'ny otra tanana lasa otra fanjaitra, lasa otra hafanana, ary lasa otra courant. Izany hoe ilay nentim-paharazana iny no hatsarain-dry zareo hatramin'izao ary ifandrombohan'ny Amerikana sy ny Frantsay sy ny Eoropeana dia enga anie izao fandaharantsika izao ho antsika nentim-paharazana dia izay no zavatra hovoizintsika mba ho reharehantsika. Isaorana manokana ry zareo efa nahavita ny Homeopharma, ny IMRA sy ny sisa fa antsika rehetra izany dia ampirisihana mba hanara-dia an'ireo izany mba ho reharehantsika ny fitsaboana nentim-paharazana nohatsaraina. Afaka mandefa soso-kevitra ianareo, afaka mandefa hafatra ianareo amin'ny alalan'ny laharan-tariby izay natao tao sy amin'ny alalan'ny Facebook Sera Studio sy Kolo Aina. Ao anatin'ireo sehatra roa ireo ny ahafahantsika mifandray, Kolo Aina sy Sera Studio. Eto dia mametraka fisaorana ho an'ny Radio Sicel, Radio Télé Sicel, izay mamela antsika hamelabelatra, hifanakalo. Eto ihany koa dia mametraka fisaorana ho an'ireo teknisianina be dia be izay mifanakalo hevitra, mifanakalo traikefa ary efa toy ny mpirahalahy mihitsy. Fisaorana ihany koa antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana, izay mihaona eny an-dalana eny dia miteny hoe tsy mazava ilay izy fa tsarao e! Efa manomboka mazava ilay izy e! Tena soa tokoa ilay izy e! Dia isaorana nareo satria tonga aty aminay ilay hafatra. Na havana nareo, na namana nareo, na olon-tsotra ianareo dia voaray ilay hafatra ary isaorana be dia be nareo. Ezahana ho tsaratsara kokoa ny vita. Ary miantso antsika izay tradipraticien rehetra hivondrona, hifanatona. Isaky ny sabotsy hariva ao amiko izany dia misy fotoana hihaonana, ahafahana mijery ny lalana izorana hanatsarana ny fandaharana, na ny zara vintana izany, na ny sera studio. Tongava hanatsarantsika ny fandaharana antsika. Mba ho hery sy tanjaka ho antsika ilay fandaharana roa ireo fa tsy fanatsikarana sy fanaratsiana lalandava. Isaorana ireo namana rehetra ao amin'ny Koloina sy Sera Studio fa matoa eto amin'izao fotoana izao dia noho nareo. Noho ny nahamponareo, noho ny fanohananareo sy fanoroanareo lalana eto. Toko telo mahasa manandro, ny mpijery, ianareo teknisiana ary ny Sera Studio sy ny tenako. Ka ny fitambarantsika tokony hisy zavatra mivaingana sy zavatra tsara ho entintsika ho an'ity tanànantsika ity, ho an'ny fianakaviantsika tsirairay ary ho an'ny firenentsika. Izay angamba ny azoko ambara androany fa dia manentana antsika lalandava hanaraka ny fandaharana isaky ny zoma hariva sy sabotsy atoandro. Ary hanaraka ny fandaharana radio ihany koa isaky ny talata maraina amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 11 sasany sy zoma amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 11 sasany. Hery ho antsika io, tanjaka ho antsika io, fandaharana antsika io. Anjarantsika no mikorokoro sy manao ny soa sy ny kanto aminy mba ho reharehantsika. Aza adino ny ny an'ny hafa, ny donia, ny festival Somaro, izay reharehan'ireo olona ireo, tanjak'ireo olona ireo, vola sy hery ekonomika. Dia anjarantsika ihany koa mba mitady hirika ahafahantsika manao toy izy ireo mba ho hery sy tanjaka ho antsika eto Toamasina. Ny Fier Mada izay reharehan'ireo olona ireo. Dia anjarantsika eto Toamasina mitady lalana mba ahafahantsika mametraka. endrika anankiray eto amin'ity tanàna ity toy izay voalaza izay. Ny sehatra misy ahy dia aty fandaharana misandratra sy ny zara vitana dia anjaranareo izay manaraka ny fandaharana no miara mirona amiko afahantsika mametraka an'izao fandaharana izao mba ho reharehantsika ihany koa amin'ity faritra Toamasina ity. Izay efa mametraka veloma mandra-pihaona amin'ny herin'ny androany indray manao misimisy. Misaotra tompoko. Mandra-pihaona.